Andro faharoa amby folo karazantsika ny fetin'ny reny androany ndresantsika omaly fa mandra-pahatonga ny fahaenina taonan'ny zaza tsy hoe amin'ny anao bevoka sy mampinono fotsiny fa hatramin'ny fahaenina taonany dia tena miankina feno aminao reny ny maha izy azy an'io zanakao io. Na dia tena ilay araka ny genetika ara-nofo zany dia tena ny gène ny ray matetika no midomina kokoa amin'ny zaza ary ny toetra ny ray no tena mameno an'ilay zaza hatramin'ny fahaenina taona fa eo amin'io fotoana io isika reny no afaka mampita an'izay zavatra tsara indrindra nomen'Andriamanitra antsika zay tsy ho hitan'ny n'aiza n'aiza any ivelany ihany dia ilay fitiavany reny. Ny zaza tsy ampy fitiavany reny tompoko dia tsy mety fenoina intsony io. Misy tsy mety afa-po amin'ny vadiny mihitsiny, misy tsy mety afa-po amin'ny namany mihitsiny, misy tsy mety afa-po amin'ny fiainam-panahy mihitsiny satria ilay fototra ilay fitiavany reny tany amin'ny fahazazana no tsy azony. Dia be ny olona simban'izany nohony amintsika reny. Saropady zany ilay mahareny tsy amin'ilay tadi-potra sy amin'ilay nono ihany fa io fitiavana io. Dia tsy hoe tapitra ny enina taona dia vita izay ny anakahy fa efa any amin'ny skoty amin'izay izy, dia efa any am-pianarana amin'izay izy, dia efa manao sekoly alahady amin'izay izy, dia efa miditra club sy ny sasany amin'izay izy, fa mbola ianao reny ao an-tokantrano ihany no tena referensin'io zanakao io. Na inona karazana club sy fikambanana sy fanabeazana sy sekoly andefasanao azy any ivelany ihany dia mbola ianao reny ihany no jereny io zaza io izay ataonao, tsy izay teneninao tsy izay titranao tsy izay zavatra ataonao any ivelany ihany fa ilay tena fiainanao maha izy azy anao ao an-tranonao. Ny cadeau fête de mère-ko tamin'ity tiako be mihitsy sady nahatonga sainanakahy ny fête de mère moa aminay aty Amerika Avaratra zany efa tamin'ny alahady teo, alahady faharoa tamin'ny volana May, dia tena isaorako ny reniny zanako any an-tsekoly ny mpampianatra ny zareo, ny créativité-ny zareo tena hoe misaotra anao mama fa ianao no nanome anahy ity fingerprint moa ilay izy amin'ny teny anglais, ianao no nanome anahy ity tombo-kasen'ny tanako ity. Isan'ny zavatra hitan'ny siantifika io fa tsy misy mitovy amin'iza n'iza io tombo-kase amin'ny tanana io empreinte digitale fa ny reny. Izany hoe tsy ilay fizikan'ilay zaza fotsiny ilay nanomboka tao an-kibo fotsiny fa tena izay ataonao reny no maha izy azy an'io zanakao io. Raha ianao reny ao an-trano ao zany no hitan'ny zanakao io hoe manaiko darodaroan'ny vadinao dia aza gaga anao rehefa lehibe izy ka manaiko darodaroan'ny vadiny koa satria tsy maintsy hoe normal sy repère aminy izay zavatra ataonao hitanao. Raha ianao reny zany ilay hoe reny kamo velona mipetraka ao an-trano fotsiny dia aza gaga anao rehefa lehibe io zanakao io hoe maninona ary ity zanako ity kamo mianatra, mbola zazakely dia efa lesa-botsy kamo mianatra, satria ianao mipetraka fotsiny ao an-trano ao dia ino no hitany, ilay ataonao fa tsy ilay teneninao. Nisy fotoana tamina fiangonana gasy dia menomenina daholo taty ivelany io menomenina zareo hoe zanakay dia efa tsy tia mandeha am-piangonana mihitsy dia samy olon-dehibe fotsy volo daholo foana ny ao am-piangonana ao fa ny tanora efa tsisy hita intsony. Mbola kely ilay zaza dia hoy ianao hoe reraka miasa za pendant toute la semaine fa lahady mba fialako sasatra dia miara-miala sasatra ato an-trano ato izay dia rehefa lehibe amin'izay izy vao terena hoe andeha hivavaka ve, zavatra efa tsy nizarinao amin'ny lalana tokony alehany dia mbola kely izy dia ianao ihany avy eo no mametra-panontaniana hoe maninona ary ity zanako ity tsy tia makany am-piangonana, maninona ary ity zanako ity tsy tia mianatra,
satria ianao reny modely jereny ao an-trano ao tsy manao an'ireo fa mibaiko fotsiny. Ozy ianao hoe dala mianatra lesona dia ianao milalao telefona. Dia gaga anao rehefa avy eo hoe ka mianatra ilay zaza fa tia milalao telefona fotsiny satria tsy ilay teneninao no tafita aminy fa ilay ataonao. Tsy mba mahitanao mamaky boky mihitsy ilay zanakao dia izy foana ny terenao mamaky boky dia tsy tafita ilay hafatra. Tsy mba mahitanao hoe mikarakara tena mihitsy ilay zanakao fa izy foana ny terenao hoe mba mahaiza madio nefa anao voretra be tongotra anao maloto foana manomboka maraina ziskariva dia nizy anefa terenao hoe tsy mahazo miakatra ambony fandriana raha tsy madio ny tongotra. Efa impiry averiko izany fa dia ataonao foana satria ianao tsy manao an'ilay izy fa miteny fotsiny. Tsy mety vita ny fianarany zanantsika avy amintsika reny indrindrandrindra. Maninona moa ny firenena sasany efa mba mivoatra izy hoe zany vehivavy zany amin'ny firenena mandroso, tsy mba ohatra n'io manaiky hoe kôtikôtiana fahatany amin'ny lalana, ataotao atsotsoana tsy misy valeur ohatry ny any amintsika io. Fa maninona antsika vehivavy malagasy hatramin'izao mbola tsy mety mahazo ny toeram-panajana sahaza-tsika ihany satria intergénérationnel ilay fahalovana. Ianao reny ao an-trano ao ilay mangina foana izay teneniny ilay ray foana no be resaka be sy mpanapa-kevitra sy miteny dia ianao reny tsy mba miteny mihitsy fa manaiky be fahatany dia izay ny ianarany zanakao tsy manan-kevitra. Tsy avela miteny mihitsy n'ilay vehivavy. Zanaka vavy indrindrandrindra mbola samy kely ilay zazakely dia ilay zanaka vavy ihany no terenao manampy anao ao an-dakozia fa ny zanakao lahy avelanao mandeha milalao fotsiny any an-tokotany any dia gaga anao rehefa lehibe hoe maninona ary ilay lehilahy malagasy tena irresponsable mihitsy satria mbola kely izy dia efa avelanao milalao fotsiny fa tsy ampianarinao responsable mihitsy. Dia maninona ary ilay vehivavy malagasy no matotra be foana manolo tena ho an'ny tokantrano manao an'izao rehetrarehetra izao satria mbola kely izy dia efa nizarinao hoe tsy maintsy manampy amin'ny mama manasa kapila, manatitra ny reto vilia reto ary an-dakozia, mandray kifafa mamafa. Dia izay no zavatra tiany rehefa avy eo rehefa lehibe izy. Tsy manana vision hafa mihitsy izy satria izay no pahitanao anazy ao an-tokantrano ao na dia alefanao mianatra any an-dakilasy ara. Na dia vehivavy efa any amin'ny université aza dia aleony mikarakara lehilahy sipany ny ataony ihany fa tsy ilay fianarana no tena ataony satria izay no hitany nataonao reny ny tao an-tokantrano. Ary tsy ny vehivavy ihany fa na ny lehilahy, maninona moa ilay lehilahy malagasy maro ankehitriny amin'izao fiainana efa sarotra izao mbola tsy avelany miasa ny vadiny, mbola tsy omena asa sahaza ny diplaoma anazy ny vehivavy satria ny reniny tao an-tranony tao mahandro sy mitaiza fotsiny nahitany anazy dia na dia efa zanak'olona nianatra sy nahita reniny niasa avy tany amin'ny toerana nisy anazy tany no alainy vady dia tereny hitovy amin'ilay reniny tsy nanao ninonninona iny satria izay no modely hitany. Ny hafatra zany fankalazana ny ataontsika fa tsy fanomezan-tsiny. Mbola tsy tara izao ry reny. Amin'izao fankalazantsika ny fetiny reny izao, mety hozy ianao hoe efa tara loatra ny anakahy. Izaho efa tsy afaka ninona intsony fa io zanakao io mbola miankina aminao. Tsy nampianarin'ny mamanao namaky boky ianao tamin'ny mbola kely, manova ezaka amin'izao. Io baiboly io dia efa boky azonao vakiana fa io mi-inspiré ny zanakao hitiavany an'izany mamaky boky sy mianatra izany. Izay moa tamin'ny mbola kely dia isaorako an'Andriamanitra fa izay tsy mba ilay zanak'olona afaka nividiana boky lafo be reny fa gazety, baiboly ho any ankizy, reny kilalao 17 manao mot croisé sy ny tariny reny no ampianarin'ny reninay. Mamanay moa prof de matematika dia mora taminazy ny nampianatra ny nanoany reny sy nampianarin'ny rainay tao an-trano tao dia mora kely aminao vehivavy izany no manao hoe zaka moa tsy natao ahandro fotsiny
fa afaka mampiasa n'ity saiko ty koa za de afaka mitady vola koa de afaka mizaka tena koa na de tsy nasehony reniko ahy ara zany modely zany satria ilay génération teo alohantsika anie mbola velona ry mamanay sy ry dadanay zany sivy mianadahy tsy nisy niasa ny reniny zareo fa ny rainy zareo fotsiny niasa de navelona ny sivy mianadahy fa am'izao androtsika zao tompoko zaza roa fotsiny anie de aza miasa anao vehivavy fa miandrasan'ny karaman'lehilahy eo fotsiny ahitanao anazy hoe ho velona ve miova tsy voatery ilay modely nireny taloha ilay nahomby tamin'ny andro niainany zareo taloha fotsiny tsony a no tsy maintsy ampita amin'ny zanaka na lahy na vavy ankehitriny fa ianao reny isika reny no tompon'ny pouvoir hanova ny tantara manomboka amin'ny zanantsika ka ankalazaintsika amin'izao fetiny reny zao izany pouvoir transformative izay ananantsika reny a naturel amintsika hianarany zanantsika automatika na miteny atsika na tsy miteny zany ka ankalazaintsika anatin'izao 8 ambin'ny folo andro fankalazana ny fetiny reny 5 amby 20 sy 2 arivo zao.